Nisambotra sy nampangoviana ny volan'i Rosia, 3 taona lasa izay, nefa mbola matahotra ny hanenjika azy i Eoropa. Farafaharatsiny ho fanonerana ny fanampiana an'i Okraina. Metahotra be i Eoropa, ary mety ho antony izany. Andeha hojerentsika ity olana ity amin'ny fomba ara-dalàna. Maro ny fifanarahana ara-barotra nosoniavina teo amin'i Rosia sy Eoropa. Ara-dalàna, tsy misy ady. Tsy nisy nanambara ady. Ary tampoka teo, ny Vondrona Eoropeana dia maka ny volan'i Rosia. Raha jerena amin'ny fomba ara-dalàna, ity dia heloka bevava. Fandikan-dalàna ny fitsipiky ny tsy fahasimban'ny fananan'olona hafa. Maro ny mpampiasa vola sy ny mpampindram-bola avy amin'ny firenena samihafa izay manana vola sy fananana any Eoropa no hahatakatra fa mety ho tratran'ny fomba mitovy ihany koa izy ireo. Raha alaina tsy misy fotoany ara-dalàna. Mifanditra amin'ny fitsipika sy ny lalana. Koa inona no antony hanomezana vola any Eoropa raha tsy misy antoka momba ny fiarovana azy? Raha maka ny volan'i Rosia i Eoropa, dia hanimba ny fototra ijoroan'ny tenany izany.